Mikasika ny fifaninanana idirana ho polisy munisipaly kosa indray dia dingana tsy maintsy lalovandreo mpifaninana amin'izay fifaninanana idirana ho polisy munisipaly ara-pamonjivoina ny fizahana ara-pahasalamana ary ny fitiliana ny ra. Nanomboka omaly no nanatanterana izany teny anosipatrana araka ity tatim-baovao ny volaravoavy sy ity rapotarson ity. Nanomboka omaly dia mifandimby atao fizahampahasalamana ireo mpifaninana amin'ny fandraisana ny tanàna Antananarivo renivohitra, polisy munisipaly 7 ary mpamonjivoina 7. Tsy maintsy hatrehan'ny mpifaninana tsirairay ny fizahampahasalamana araka ny nambarany lehiben'ny polisy munisipaly. Fizahampahasalamana izay tsy maintsy hatrehan'ny mpifaninana tsirairay avy alohan'ny hivoahan'ny valim-panadinana. Ity raha olona tsy salama no hiatrika fofanana dia mety atototosa ny andraikitra zay ankinina amin'zareo zareo ka izay indrindra no atao amin'izao zany de hiarahana miasa amin'ny fitaliavana eo amin'ny sante zany sy hiarahana miasa ihany koa amin'ny avy any amin'ny banque de sang amin'ny hôpitaly Joseph Ravangy andelafarina. Zay zany any amisantsika etoa raha ny fandaminana dia hoe miisa 100 mahery zareo a mpifaninana zany a no raisina amin'izay fizahampahasalamana zay a amin'ny androzoanyzao. Ankoatra ny fizahampahasalamana dia nanome ra ho an'ny bankindra etsy amin'ny hôpitaly AGRMP Filoha ihany koa ireo mpifaninana mafeno ny fepetra fanomezan-dra ary tsy maintsy misy ny fanadidiana tanterahana mialoha ahafahana mahita ny aretina tsy hita soritra ivelany. Vaovao amin'ireo polisy munisipaly sy ny mpamonjivoina nanatanteraka ny fanentanana ho azy ireo izay satria andraikitry ny olom-pirenena tsirairay ny manentana ny amin'ny mahakasika ny hoe fanomezana ny ra na ny don de sang zany satria raha tenentsika zay hoe acte civique le izy dia nararotinay a ilay fotoana zay anaovana ny fampidirana anyo andihany manaraka io nanaovanay ny fanentanana ho amin'ny fanomezana ny ra dia androany zany a ny fanantony izahay ataony commune urbaine Antananarivo tamin'ny don de sang etsy amin'ny hôpitaly Vangaindrenaval dia misaotra anazy ireo moa tamin'ny valiteny izay nomena dia tonga tamin'ny fotoanandroany tsika ny fikarakarana ny fanomezan-dra izay ataon'ireo kandida ho polisy munisipaly. Fanomezana ra voalohany aloha dia olona feno 8 taona hatramin'ny 10 taona eo eo a 50 kilo raha kely indrindra mihoatra an'izay zany no afaka manome ra dia olona tsy manana aretina mifindra amin'ny alalan'ny ra atahorana hifindrana amin'ny olona izay andray anina ra iny. Ao anatin'izay moa zany ny hepatite B a, ny hepatite C a, ny syphilis a, ny VIH sida ary ny tazomoka. Ireny aloha ny tena tsy maintsy jerena fa mbola misy moa pitsopitsona hafa ankoatran'izay a izay no mahatsara manome ra iny a fa lerasera amin'ny docteur eo a no mahita ny zavatra hafa izay mety tsy alany docteur andena soro zany ine a avena amin'ny fitoerana misana fanondrana ra aizy io ny fitoerana famondrana ra eto Analamanga izay nanamafy fa misokatra amin'ny rehetra maniry anomera ny fanomezan-dra izay fanampiana ny ampiarabelona.